Atolotry ny Xcel Radio anareo mandritra ity herinandro ity. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Alina mainty. Alina mainty. Tantara nosoratan'i. Aloka Tefison. Ireto avy no hanomehana ny tantara. Aline Sofarantsa. Mamitiana Jeremia. Tania Andriamaharo. Mirado. Ary Fanilo Nandrianina. Nandray feo. Fitia idealy. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Mamitiana Jeremia. Andro faharoa. Eny akia, rahoviana moa ndry ity niteraka e? Mba misy manako tsara an! Ah, mety afaka tapa-bolana eo ry Neny raha ny tokony ho izy a! Ny vadiko koa anie mety tsy ho eto amin'izany e! Ndry, fa ho aiza izy no tsy mba hanatrika ny fiterahanao akory e? Ka handeha hanao mission any Tamatave any izy amin'ny herinandro io dia mety mbola tsy ho tafaverina amin'ny andro aterahako mihitsy. Humm, nefa anie dia tokony mba hanatrika an'izany izy e! Nga dia tsy afaka mba mihetra e? Zava-dehibe anie izany hoe ho tera-bao izany akia e! Asa tsy azo ialana hono ny any e! Fa dia omany daholo izay zavatra ilaina e! Efa saika azo daholo fa ny bodofotsy izao sisa no jerentsika androany io. Fa hono hoa aloha e! Hoe ahoana? Lahy hono izany ity zanak'i ndry ity sa vavy? Raha araka ny écho natao aloha dia lahy kely e! Tsara kosa ko! Lahy kely izany vao manomboka hiteraka? Nga tsy faly be koa Francky vadiko e! Oay! Efa hita ny toerana hividianantsika bodofotsy ry Neny a! Eny akia e! Fadio ary moa e! Aleo fa za miandry an'ity entantsika sasany eto ity e! Ataovy an'ilay tena matevina tsara fotsiny mba hateza e! Eny ry Neny a! Aleo fa ito izao no tsara sady matevina tsara. Mpivarotra ô! Aty aloha elah Hein? Fa misy inona indray ity e? Mbola variana miresaka sipa tato amin'ny FB tato koa lesy za dia somary gagagaga kely ihany e. An, ianao lahy a! Zay nareo zay rehefa asa hoa dia asa fa aza mbola variana amin'izany sipa izany. Izany sipa izany an, rehefa misy ny vola dia hitan'lah foana. Hum, fa zao e. Araka ny vaovao nampitan'ny izay mpampiasa antsika dia. Dia, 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 dia ahoana lesy? Ahoana kosa? Tapahan'lah koa ny teniko. Mba mandrasa kely lesy aloha. Hum, kozio ary le izy e, kozio haingana. Ao fa koziko fa miandry hoa lah velaza be anona any zava tsy inona ary ty. Raha i Zefa tena tsena iny an, dia nahita vehivavy iray mpivoka be ka narahany maso. Hitany soamantsara hono ny tranony. Mety afaka herinandro eo an, dia ho teraka hono io vehivavy io raha araka ny filazan'i Lery azy. Hein, Vaovao tsara be kosa lesy zany ko. Tsara be mihitsy. Dia aiza ho aiza moa izany ny toerana misy an'le sipa io ka? Le ramatoa moa izany? Aa na ramatoa na sipa mety foana satria efa bevoka e. Raha ty lesy tena mampalemy. Marina izany ka. Atao hoe tsy lavitra eto ange e. Any atsimotsimo kely any miala eto. Manaraka ny ilana mivoaka ny tanàna iny e. Hitanà ve izany resaka izany? Ehy, elah ty lesy manana elah ho zazakely ary a. Ny olana kely izao dia tsy haiko hoe Raha sanatria ka ny hopitaly izy no miteraka dia ahoana lesy ny fomba hakana an'ilay zaza a? Asa indrindra e! Fa tsy olana na eny amin'ny hopitaly izy na any anaty tranon'omby na aiza na aiza. Fa ampiry ny amin'ny mission efa natao lesy izany raha tsy maintsy atao a! Tondra fitaovam-piadiana fotsiny. Toerana somary betsaka koa anie ity e! Zay aloha dia marina e! Dia efa milamina izany iny ko! Kozina fotsiny Razefa a! Anaramaso ny vehivavy io manomboka androany. Aa! Reveko izany fikan'la izany. Rindra, Andeha hody aloha ki zaka a! Ndry ty ohatry ny toa mbola tsy ho teraka ihany ko. Fa hanao inona any indray Neny e? Sahirana be ne za vao lasa ianao e! Ny vadiko aza efa mba tsy eo. Ketaka mpanampinay koa hitanao fa mbola tsy zatra asa tsara. Hita ndry e! Hijery an'ilay biby fiompina ihany moa ne za e! Zay ihany no diako any dia miverina aho. Fa aza matahotra ndry e! Tsy ela aho dia tonga eto indray e! Eny indray ary e! Tsy maninona fa mandehana. Ary maninona raha tsy malok'endrika ohatran'io e? Antsoy fotsiny aho raha misy manahirana fa tonga eo aho. Na sanatria koa mihetsi-jaza tampoka. Ao fa antsoiko Neny e! Dia mba tonga dia mba mitondrà aho koa matavy avy any. Ilay novidian'ny vadiko ato mantsy ohatry ny mahia keliko. Efa tao an-tsaiko izay na tsy mbola niteny izy ndry ka. Ao fa hitondrako an'i Renako tsy mahatondra anaka izay ndry a! Atao aro an-dry rehefa mifaly ndry. Misaotra ary e! Fa zao koa aloha e! Aza dia miaka-midina amin'io tohatra io intsony fa mireraka anie ianao e! Mila maka aina tsara manko. Eny re a! Zay ary e! Zay fa lasa dia hariva ny any dia miverina. Alina sahady indray ity ny andro fa toa mbola tsy miverina foana Neny. Fa nisy inona loatra aza no tsy nampiverina azy e? Antsoina tsy tratra antso. Fa naninona re e? Andeha aloha aho hatory ka. Oay! Toa misy manaikitra anie izany kiboko izany e! Kay! Tena marary ka! Inona ary no nahazo anà tampoka teo Andriamanitra ô? Sanatria ho teraka ve? Izao ve ilay hoe mety zaza izany? Tsy haiko. Tena marary aho ka! Inona ny ataoko? Aleo andramana antsoina indray aloha Neny ka! Aiza moa ny phone-ko teo? Ah, ity an-tanako ity ihany kay. Tena mbola tsy tratra antso foana Neny. Neny koa rangaha. Iza indray ary no antsoiko? Franck hivadiko anefa lasa any ambanivohitra toerana tsisy réseau mihitsy aho. Inona koa ary ity nahazo ahy e? Ketaka mpanampinay koa ity tsy azo antenaina. Sa aleo fa irahako vetivety any amin'ny sahoby namako ato avaratra izy ka. Ketaka a! Avia aloha ndry e! Midira aty! Ndany ndry mba mankany amin'ny sahoby vetivety dia teneno izy hoe ilaiko maika aty hono hoe. Haingana a! Ito misy torche hitsilovan'dry lalana. Kay! Tena vao maika mihamarary mafy anah izany kiboko izany. Sao angamba nantsoina hoe mety zaza izany. Mila tsy hahay mamindra intsony aho marina a! Miaritra aloha rindra a! Mifohaza lesy Tolanga a! Efa matory sahady be koa ve lesy i Vako? Olky e! Mifohaza lesy asa maika hoa! Fa misy inona e? Misy ihany koa lesy tena manaitra tsy. Nareo matory be ko! Angaha dia asa maika be ohatran'ny koa izany e? Niantso ahy teo Zeva fa mety zaza ao an-tranony ao amin'izao alina izao hono ilay vehivavy ka mila vonjena any izao dia izao. Kozy ve? Aa. Andraso aloha fa hifoha haingana aho e. Haingana kay ialahy sao misy olon-kafa tafiditra ny tanàna e. Toa mbola izy sy ny mpanampiny ihany mantsy ny ao izy efa teo a. Humm. Hay, zavatra mora kely anie izany e. Fa na izany aza mila vonona lalandava isika. Mila mivimbina basy iray ihany koa fa hafa ny mety zavatra hitranga any a. Izany indrindra e! Ah, ireto ny basy ireto. Samy misafidy izay manavahana azy fotsiny. Ay, tsy maninona lesy izany e. Ary aleo angamba hitondra an'ity kalaky ity mihitsy aho. Kalaky ity mihitsy ve lesy ny entin'ny lahy? Ah, tsy hoe aza mba niaraka tamin'ny sefo Rami lesy ka nahazoana an'ity kalaky ity e. Kalaky tsara tarehy. Ie, iny namana matoky be mihitsy ka, milay iny bandy iny. Ary an, andao amin'izay andeha e. Aleo mitondra fiara ihany na izany aza. Aza adino ny saron-tava sao dia misy makoboy hoe tena lalanga sy mitovy ireny a! Aa raikitra ary izany e! Tsy misy miverina eo fibainina raha tsy tonga ny zaza mena vava a! Za indrindra reveko izany fikana izany hoe midokotokotsa kely e! Zandry angaha midokotsa mba hanina dona kely fa inona ary ity? Mboka le fibainina sira. Natolotry ny XL Radio anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Alina mainty. Alina mainty. Tantara nosoratan'i. Aloka Tefison. Ireto avy no hanomehana ny tantara. Alinsoa Farantsa. Mamitiana Jeremia. Tania Andriamaharo. Mirado. Ary Fanilo Nandrianina. Nandray feo. Fitia idealy. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Mamitiana Jérémie. Mbola hitohy.